mianatra eo tongotrao. Fahameraba-tsika tsirairay avy indray tonga eto amin'ny fandraisana ny lesona ho an'ny lehibe sika amin'ity larobia ity, manona fahasoavan'ny tompo aminao any ary miraro ny soa indrindra ho anao mba ho taona ahafahanao mifandray bebe kokoa amin'Andriamanitra hatrany. Aloha andirantsika ny amin'ny lesona anio dia hivavaka isika. Andriamanitra tsara indrindra mbola misaotra anao zahay ny amin'ny fitiavanao, misaotra satria nomenao tombontsoa hatrany dia ny fanomezana sarobidy avy aminao zany. Misaotra ihany koa ny amin'ny fiasan'ny fanahinao masina amin'ny fiainanay. Aoka zahay tompo ahatsapa fa mandalo tokoa izao fiainana izao ary mila mandray ny famindram-ponao aminaran'i Jesosy, amen. Lohateny lesona antsika androany dia manao hoe maro no antsoina nefa vitsy ny fidiana. Tsy vitan'ny tia ny sitrapon'ny olona Andriamanitra fa manasa azy ireo ihany koa mba ho tia azy ho setran'izany. Hita amin'ny fanoharana nataon'i Kristy momba n'ilay fanasana amin'ny fampakaram-bady fa omen'Andriamanitra fahafahana misafidy malalaka izy ireo na hanaiky na handany fitiavan'Andriamanitra. Nanao fanasana amin'ny fampakaram-bady ho an'ny zanan'Alahy ny mpanjaka anankiray eo amin'ny fanoharana ka naniraka ny mpanompo ny antso izay fanasaina maka amin'ny fampakaram-bady fa tsy nety ho avy izy ireo. Tsy indray mandeha ny mpanjaka naniraka ny mpanompo ny antso azy ireo saingy tsy nahoan'ireo ny antsony ary ratsy noho izany aza samboriny izy ireo ny mpanompony ary novonoiny. Taty aoriana rehefa avy namany ny olona momba n'ireo namono ny mpanompony sasany mpanjaka dia niteny tamin'ny mpanompony manao hoe efa voavoatra ny fampakaram-bady fa izay fanasaina no tsy mentsika. Avy eo tao anatin'ireo mpihinana izay olona vaovao nasaina zany dia nisy lehilahy anankiray tsy niakanjo fitondra amin'ny fampakaram-bady ka noroahana. Izany hoe mba ahafahana mandray anjara amin'ny fanasan'ny mpanjaka dia tsy maintsy ekena ho tafiana ny akanjo avy amin'ny mpanjaka izay fitondra amin'ny fampakaram-bady. Taorianan'izany dia nifaranan'i Jesosy tamin'izao teny sarim-patarina nefa manan-danja izao ilay fanoharana manao hoe fa maro no antsoina nefa vitsy no fidiana. Inona ary ny hevitra izany? Ireo izay nifidiana tamin'ny farany, ireo olom-boafidy dia ireo izay nanaiky ny fanasan'ny tompo an'ilay fampakaram-bady. Ny teny grika hoe kaleo na miantso na hoe koa hoe manasa na no nadika hoe antsoina na nasaina ary ny mamaritra farany hoe iza ny olom-boafidy dia ny hoe nanaiky ny sitrapon'ny fanasana ve izy sa tsia. Raha ny marina dia miantso na manasa ny olona rehetra amin'ny fanasana fampakaram-bady Andriamanitra. Izao anefa azon'ny olona rehetra atao na iza ny mandany fitiavan'Andriamanitra. Zava-dehibe ho an'ny fitiavana tokoa ny fahafahana misafidy. Indrisy azontsika atao tokoa ny mandahy tsy hanana fifandraisam-pitiavana amin'Andriamanitra. Ireo izay manaiky ny fanasana ny olom-boafidy zava-mahagaga mihoatra lavitra noho izay azontsika saintsaina no efa nomanin'Andriamanitra ho an'ireo izay tia azy ary eto indray miankina misafidy izay tsy afa-misaraka ny fitiavana ny zavatra rehetra. Iriko dia hanatsafidy tokoa isika handray ny antson'Andriamanitra ka maro ny antsoina fa ianao izao ny mba ho anatin'ilay nofidiana. Amen. Toby malala ho maro no antsoina nefa vitsy ny fidiana ho ianao. Ampio izahay amin'ny alalan'ny herin'ny fanahinao masina mba hanana fanetsetena anaraka ny sitraponao ary koa hanolo-tena hanao ny asanao. Aminaran'i Jesosy, amen. Mianatra eo an-tongotry Jesosy isan'andro.